Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro. Faly miarabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity ity miarabanao ary mirary ny soa indrindra ho anao mba mpitiavana sy mba mpamasinana ary koa amin'ny fisondrotana hatrany fanarana ny tompo isika. Loha nidirantsika ny amin'ny lesona an'io dia hivavaka ianay tsara indray izay ny-danitro mba raha velom-pisaoranao izay fa nomenao an'izao fotoana izao indray fanay mianatra ny teninao dia mangataka aminao izay mba hoeto aminay ary aoka ny fanainao masina hiasa ao aminay ka nazava ny teninao araka ny sitraponao aminay ka ianao ny hampazava ny tsy mazava rehetra sy tsy azonay fa indrindra mba ahafahanay manana toky fa mitantana amin'ny fiainanay tokoa ianao. Tonoina sy angatanay minaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonantsika androany dia manao hoe afa-tsy ny anjely telo. Ao amin'ny Apokalipsy 4:17 ny anjely voalohany dia niantso tamin'ny feo mahery hoe matahorana Andriamanitra ka mivoninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankohofy ao anatrehany izay nanao lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Ny antso ny lanitra dia ny hanome antsika ny fahatokiana faratampony sy ny fanampom-pavahantsika amin'ny fo ho an'ny pahary manoloana ny fitsarana izay mananontanina. Hoy indray ny anjely faharoa manao hoe rava Babilôna ilay tanàna lehibe fa nampisotroina ny firenena rehetra nidivahin'ny fahatezerana noho ny fijangajangany. I Babilôna dia mampiseho ravi-pivavahan'ny mpivady-pinoana lavo izay nandany afatsy ny anjely voalohany nanohana ny fandehan-javatra ara-pivavahana diso. Izany no mahatonga ny Apokalipsy 4:7 ampitandrina ny amin'ny fivavahana amin'ny bibidia sy ny sarany. Safidy roa mifanohitra izany no aseho eto dia ny fivavahana amin'ny mpamorona na ny fivavahana amin'ny bibidia. Ny olona rehetra eto tany dia hanapa-kevitra farany sy tsy azo ivalozana hoe iza no miandany tanteraka amin'i Jesosy sa miandany tanteraka amin'ny Satana. Saiko ianao mamaky ny Apokalipsy 4:12 ahafahanao mamakafaka ihany koa ny amin'ireo ilay resaka bibidia izany. Hanana vahoaka amin'ny andro farany tokoa Andriamanitra izay tsy mivadika aminy manoloana ny fanoherana lehibe indrindra sy ny fanenjehana mafy indrindra teto amin'ny tantaran'izao tontolo izao. Amin'ny alalan'ny fanomezana ny fahamarinan'i Kristy dia iaina fiainana feno fahasoavana sy fankatoavana izy ireo. Ny fivavahana amin'ny pahary dia fanohitra amin'ny vatana amin'ny fivavahana amin'ilay bibidia izay aseho amin'ny fitandremana amin'ny didin'Andriamanitra. Io fifanandrinana farany momba ny fanekenan'i Kristy na ny fanekenan'ny herin'ny bibidia io dia mifototra amin'ny fanompoam-pivavahana ary ny sabata ny fototra ny fifandirana lehibe eo amin'ny tsara sy ny ratsy. Ireo mpanara-diny mpamonjy izay feno fanoloran-tenireo dia tsy hanana finoana an' Jesosy fotsiny fa hanana ny finoana izay mifototra ary koa manatanteraka ny tian'i Kristy ho lazaina sy atao. Ny finoana an' Jesosy dia finoana lalina, mahatoky, mahafohy tena ka tsy afaka hozongozonina. Eny fa na dia eo ara ny traketraky ny demonia sy ny fitsapana mahazo azy rehetra eto an-tany. Izany dia finoana mahatoky ny zavatra tsy hita mino rehefa mahita sy ny anton-javatra izay tanteraka ary manantena mandrakariva rehefa tsy mahazo. Io finoana an' Jesosy io dia fanomezana raisitsika isan'andro amin'ny alalan'ny fanahy masina hitondra antsika ho matotra hijoro mandrakariva ao anatin'ny krizy izay iseho anatin'izao tontolo izao. Mety krizy ara-toe-karena, eo ny fanenjehana, mety hisy fanagadrana mihitsy ary ny fahafatesana. Kanefa ny finoana an' Jesosy dia ahafahantsika mahita ihany koa fa tsy ny tontolo hita maso ihany no misy fa misy tokoa ilay ady izay ifanandrenan'ny tsara sy ny ratsy eo amin'ny tontolo tsy hita maso.
ary matoky izy ny amin'ny Kristy izay nanome azy ny famonjena, ary na dia hiala andalo hatramin'ny fahafatesana raha nala ny ainy aza dia hijoro manjakariva izy fa i Kristy ny mpamonjy azy. Dia izany tokoa ny iriko aminao mba hajoro hatramin'ny farany tokoa ny isika ary hisafidy ny lalany makany amin'ny fiainana. Amen. Rainay malasa tsara indrindra mbola misaotra anao izay ny amin'ny teninao izay noraisinay io, misaotra anao ihany koa Tompo izay mampiseho ny zavatra rehetra iseho any am-parany ihany. Avonono izahay mba hanana finoana matotra amin'ny fanarananao ka tsy hangozohozo na dia mandalo olana, manjary fanenjehana, mandalo hatramin'ny mety ho tora-bady sy ny faniliana, eny fa hatramin'ny ainay aza dia tokony hatoko manjakariva izay ka tsy hatahotra ny amin'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.